ray aman-drenintsika gasy tia tegna. Tia tegna izy volagniko zegny. Ataoko tia tegna satria tsy de mandiniky loatra ny raha mampalahelo na mampamarary zanaka fa matetiky zegny karaha hoe raha tokony mahatsara rô ndraiky tsy mampalahelo rô ndraiky tsy mampa tsy mamparary rô fo zegny no dinihin-tegna zanaka. Matetiky Aia olo, aia olo, aia olo ô! Mbola tsara, mbola tsara, mbola tsara. Bon, za io hikoragna raha fô raha ndraikindraiky mahavariagna za mampandiniky zaho. De comme izy magnitsikitsiky saigninakahy ndraiky fônakahy zegny de ikoragniko. Ho zaho edy e, ho zaho hoe matetiky za magnontany raha ty, magnino moa ho zaho Ny ray aman-drenintsika gasy matetiky ray aman-drenintsika gasy tia tegna, tia tegna izy volagniko zegny, ataoko tia tegna satria tsy de mandiniky loatra ny raha mampalahelo na mampamarary zanaka fa matetiky zegny Karaha hoe raha tokony mahatsara rô ndraiky tsy mampalahelo rô ndraiky tsy mampa tsy mamparary rô fo zegny no dinihin-tegna zanaka. Matetiky hoy zaho zegny mety misy ray aman-dreny angambany magnano effort bebe kokoa na magnano travail personnel bebe kokoa tsy hagnano raha zegny. Fa ny ankamaroany en tout cas ny hitako na niaignako na niaignan'olo haiko na manakôry indrindra zegny le ray aman-drenintsika talohalohantsika regny angamba ny ataoko zegny tsy de mivaky loha loatra hoe i raha ataoko ty ve moa mety mbô mamparary ry zanako na mety mampalahelo ry zanako na mety mahatsara ve le Azafady, tafataoko teniteny vazaha hely izy ty niany fa izy fa hainareo zegny, volagnanakahy mifangaro, za olo mipetraka amin'ny tanim-bazaha lastekiny koa, teky koa volagnanay boaka Diego mifangaro teny vazaha mifangaro teny gasy. Ny tiako volagniny zegny matetiky ray aman-dreny zegny tsy mandiniky lavitry ny hoe ny mikasiky hoe misy raha ataoko mety manafintohigny zanako na mety mamparary zanako na mety meme mampisy problème psychologique zanako. De atsika zanaka nefa matetiky zegny atsika mandiniky hoe est ce que raha ataoko ty mety manafintohigny ray aman-dreniko na magnala baraka ray aman-dreniko na mety mampisy problème ray aman-dreniko ndraiky hoe tsy ho azon'ny crise cardiaque na azonareo tiako volagniny mitsepo atsika zanaka zegny mandiniky raha zegny fa ny ray aman-dreny matetiky tsy mandiniky raha zegny de asiako exemple raha ohatra zegny anao à un moment donné anao mba mitaky fogna amin'ny ray aman-dreninao hoe anao tsy mahazo anao zanako tiako na hoe je t'aime mon enfant na je t'aime azonareo tiako volagniny zegny le ray aman-dreny volagnanao zegny Ino excuse ndrô matetiky? Ataoko karakôry magnamia anao raha tsary nazoko tam ray amandreniko. Igny zegny le valiny le fagnontaniagnanao ndreky fitakianao ndreky fangatahagnanao. Ataoko karakôry agnamia anao raha tsy nazoko. Aminakahy raha zegny hitako vraiment facile le réponse zegny. Le valinteny zegny zegny natao hoe amevagniny hoe ataoko karakôry agnamianao raha tsy nazoko. Za personnellement, za personnellement, raha tsy nazoko tamin'ny ray aman-dreniko, namiako zanako. Satria narary taminakahy hoe ino raha nitadiaviko tsy nazoko, Ataoko le maximum possible agnamiako zanako, agnamezako izy zanako. Satria ny antony, aminakahy matoa i raha igny tsy nazonao nampisy problème anao amy fiaignananao, ataonao ny tsy agnopodiananao izy amy zanakanao. Marigny le raha hoe mety sarotro, zegny mahatonga olo hoe Anao koa nisy raha nahazo anao mety ampodinao ary nisy koa raha tsy nazonao mety tsy amezanao. Fa olombelogno jiaby io mandiniky ary ny olombelogno jiaby tokony mivoatra satria ny adaptation amin'ny fiainagna zegny mahatonga ny olo agnova fihetsiky ndraiky fitondrantegna mba tsy hampisy problème amin'olo magnodidigny. C'est pareil, ohatra zao hoe anao voapopopoky tamin'ny anao mbola hely, tsy tianao voapopopoky, anao mbola andeha mipopoky zanakanao koa. Marigny hoe à un moment donné anao tafy reproduire le raha ataonao. Tafagnampody, tafa ho za zegny tsy voatery hoe magnano igny anao satria izy io à un moment donné fô na heloko zegny rano mafana. Tafy hagnano igny anao fa avy akeo anao mandiniky hoe ha i raha nahazo za tsy tiako igny izy nataoko amy zanako ty tsy ampodiko magnindroe. De samy magnano travail personnel ny ologno. Fa ny ray aman-drenintsika gasy zegny matetiky, ataoko ray aman-drenintsika gasy izy io matetiky ray aman-drenin'olo joby fa ataoko hoe ray aman-drenintsika gasy satria za gasy, matetiky tia tegna. Tsy mandiniky afa-tsy tegnandreo fô. Anao amin'io koa fa magnano raha tsy tiatiandreo hely igny matetiky avy aminjay le magnozogno. Ha ozogno koa, maro olo voan-draha karahanjegny. Na i reny igny ndraiky magnozogno amy nono, koa mbola i nononahy tô ninonoanao. Karaha an'igny magnozogno zanaka. De avy koa misy ny ry baba manko tsy afaka agnozogno amin'io resaka hoe koa nononahy zegny hoe fa hitanao le magnozogno hoe ah anao koa agnano karaha an'io anao anao ho ho voakobain-jagnahary na azon'ny heloky ny razagna na azon'ny alahelonakahy anao tsy raha karaha andregny aminakahy tegna hitako efa tokony ialagna satria ilaozan'ny toetr'andro. Aminakahy olo magnologno zanaka zegny tegna magnozogno tegnanazy satria déjà zanaka izy tsy nangataka niteraka. Le olobe na kiniagna eky nagnanognano tany nazahoagna zanaka na faniniagna mihitsy hoe nagnano nazahoagna zanaka na tsy kiniagna ataoko hoe tsy kiniagna le izy satria ndraikindraiky manko hoe oh izy igny raha par accident e hono anareo nagnano accident ray aman-dreny nagnano accident zany ty teraka dikan'izegny anjaranaka magnano le maximum atonga zanako tsy hanagna aretim-po fa tsy zanaka fo no tokony andiniky ka hoe ray aman-dreny tsy hanagna aretim-po na ray aman-dreny tsy alahelo na magnino. Logique naka izy volagniko anareo zegny, logique naka izy volagniko aminareo zegny fa za en tout cas raha tsy tiako nahazo zah tamy fahazazako tsy ampiahignako zanako satria efa hitako tsy fanjariany. De raha karahanjegny koa raha tsy nahazo zaho niriko tamy fiaignananakahy tamy fahazazako amiako zanako satria efa haiko fa namparary za tsy nahazo raha igny na resaka tambitamby io na resaka matériel io na resaka nino io anjaran-tena no magnano ny tokony atao azahoany zanakantena ny raha tsy nazon-tena na tsy azahoany zanakantena raha natao-antena tsy tokony niaignantena. Igny hely fo zegny ny raha tiako volagniny niany satria i raha ty tegna magnitikitiky jerinaka sy mampandiniky zaho lavitry ary tiako nizaregny. Ke afaka koragninareo en commentaire ao ny fandinihanareo hoe i raha volagniko zegny na ray aman-dreny anareo na zanaka anareo samby magnamia hevitrinazy aby fa i fiainagna ty manko ny mampandroso ny olo jiaby miaraka ny hevitry ny olo jiaby, hevitry ny maro mahataka-davitry, mahatsara fiarahamonigny, mahatsara fihavanagna. Ke gros bisous anareo jiaby an-tokantragno agny. Bonjour amy babako ndraiky reniko.